Raikambroapolo Oktobra, Daniel Rajakoba. Raikambroapolo Oktobra, 2017, nahaterahan'i Daniel Rajakoba tany Antonobe, analalava mpitandrina, mpanao politika, ministra tao amin'ny governementan'i General Gabriel Ramanantsoa ny volana May 2017, ary efa nirotsaka ho vidiana ho filoham-pirenena ny taona 2020 sy ny 2025. Manana ny bakalorea amin'ny filozofia Daniel Rajakoba, professeur ary mpanolotsaina momba ny pédagogie tao amin'ny INRFP talohany nanendrena azy ho ministra ny taona 2017. Nandalina ny théologie sy ny momba ny teny tany Aix-en-Provence sy Montpellier i Daniel Rajakoba. Ny taona 2017 izy no voatendry mpitandrina teo anivon'ny fiangonana FJKM ka nitandrina tamin'ny fiangonana protestanta tany Frantsa. Teo amin'ny sehatra politika dia nivolana mero amin'ny 2017 no nanendrena azy ministry ny asam-panjakana sy ny asa raha vao 2030 monjy izy. Izy no ministra zandry indrindra tamin'izany fotoana izany. Indro ny rotsaka ho vidiana ho filoham-pirenena ny mpitandrina Daniel Rajakoba dia ny taona 2020 sy ny taona 2025. Raikambroapolo Oktobra 2017, nankalazaina ny fetim-pirenena malagasy voalohany raha toka ny 4 Oktobra no nanambarana ny fijoroany. Tamin'io andro io no nanandratany ny sainam-pirenena malagasy voalohany indrindra.